Bijouterie Santia, mi vite volamine, Manulchano, ni logité. VTI vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. VTI, prêt à vous servir. VTI manolotra ho anao ny logité. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny logité. Ioka ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel. Castel manolotra ho anao ny logité. Efa azonao tsy fahina amin'ny endriny 10 centilitatra. Soyez à l'aise avec Sleepy en regardant le JT. Afetra ho amin'ny Sleepy Lady ny fitokisanao. Ankafizan fotoana rehetra. Enao lay izy? Yes, Sayane. Miss Coco, le plaisir Coco, intensément bon. Alors ohatrany le JT miaraka amin'ny vokatra spécial. Tsy manam-paharoa ny produit spécial. Biscuit crémy, double saveur, double plaisir. Miama dia mitadiny tsara hatrany ary manolotra anao. Telma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Merabantsika tompoko amin'ity talata fahadimy ny volana jona taona 20 sy 20 amin'ny fitora sasany mahery 2 minitra izao ny fotoanany le JT eto amin'ny Dromina. Tsy mankasitraka ny fomba nanendrena ny Prime Ministre ny antoko Tia Marie Nanana Ayat amin'ireo mapara manaiky ny fanendrena ny Ntsay Christian kosa izy ireo raha toka nitondra fanazavana tamin'ireo pomba azy ireo teny amin'ny parvis Analakely. Taoriny fanendrena ny Prime Ministre omaly dia fampiroso tsikelikely amin'ny fananganana ny gouvernementa iraisana amin'izao fotoana nanambara araka izany ireo député ny fanovana fa miainga avy amin'izy ireo ny fananganana izany. Mbola marisarisa amin'ny fananganan-tsaina hatreto ny isa-tokantrano mariky ny fiandrianam-pirenena anefa izay fananganan-tsaina izay. Tsy diso anjara tamin'ny fankalazana ny andro eran-tany ho an'ny tontolo iainana isika teto Madagasikara ny ady amin'ny fampiasana ny plastika manimba ny tontolo iainana noloa hevitra tamin'ity taona ity. Any ivelany ho tanana ihany ny daty ny 12 jiona natanterahana ny fihaonan'i Donald Trump sy Kim Jong-un any Singapour namoaka fanambarana mikasika izany ny Maison Blanche androany. Rabanao tonga sao tao anatin'ny logité manasa anao ihany koa hijery izany hatramin'ny farany. Ireo pedi politika sy vao politika mbola misongadina sy mahoraka eto amintsika izay natokana ihany koa hibantoerana betsaka ao anatin'ny alahona. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokon'ny vaovao miaraka amin'ny Orlac. Tsy nankasitraka ny fomba nanendrena Prime Ministre ny antoko Tim ary Nanana Ayay tamin'ireo mapara. Manaiky ny fanendrena ny Ntsay Christian kosa izy ireo raha toka nitondra fanazavana tamin'ireo pomba azy ireo teny amin'ny parvis Analakely androany nolavin'ny antoko Tim kosa ny fanaovana aso ny fifanarahana mikasika ny fanendrena ny Prime Ministre vaovao Jerry Edouard Sidol Farakotiniany. Mandray ny andraikitra feny tamin'ny fanendrena ny Prime Ministre Ntsay Christian ny antoko mapara na dia teo aza ny tsy fifankazahoana anatin'izay nitranga teo anivon'io antoko io. Ny alatsinainy teo mantsy fahagagana tanteraka ho an'ny mapara sasany ny fahenona ny anaran'ny Prime Ministre vaovao vokatry ny fanarahana nisy hoy ny filoham-pirenena nandritra ny lahateny ny alatsinainy teo ihany. Androany niatrika ireo olona teny amin'ny parvis Analakely izy ireo ary nanamafy fa avy tao aminy no nivoahan'ny anarana. Fa assumenay ny responsabilité-nay mapara nanendry ny Prime Ministre Christian Ntsay. Assumenay zato isan-jato zany. Misy fifanarahana natao sininy ao dia misy fantako fa misy fifanarahana natao sininy ao. Rehefa afaka itenetona eo Tim hoe tsy hiditra anatin'ny gouvernementa io zahay
notsipahany solom-bavambahoaka Tim nefa ny fanazavana noentin'ilay député nofidina tao Sakara nambara fa tsy anisan'ireo ny fanaraka manokana tamin'ny fanendrena prime ministre vaovao ny antokony filoha teo aloha. Solom-bavambahoaka Tim Roberto fa tsy nisy sonina atao ny filoha Ravalomanana zava-misy satria misy information mety batsanana dia fampizarana za isan'ny olona miara-miasa akaiky amin'ny président Ravalomanana avy aviana azy tonga eto zao nandritry ny 3 andro zay niaraka fa tsoroko aminareo fa tsy voantsy tena hiavoloha na indre mandeha aza ary tsy nanosony fa misy zavatra hoentina amtananay mipetraka ny fanontaniana nanosony tokoa ve lehibe Ravalomanana satria fanarahana teo amin'ny lehiben'ny Mapara sy ny filoham-pirenena ihany ve ny natao. Manamafy raha teo ireo mpandalina politika fa antoky tsy natao hifanaraka ireo mitambatra ireo ka ho marefo ihany izay fanarahana mety hivoaka. Raha ny teny Andampiazo aloha dia tony ravina ny disadisa hiara-hiditra amin'ny gouvernemanta ny prime ministre Ntsay Christian raha teo izy ireo. Ny alarobia izao no anatanteraka ny fampindram-pahefana eny amin'ny lapan-Mazoarivo ny prime ministre teo aloha sy vaovao ary andrasana alohan'ny farany herinandro izao ny gouvernemanta vaovao. taoriny fanendrena ny prime ministre omaly dia famoroso kelikely amin'ny fananganana ny gouvernemanta iraisana amin'izao fotoana. Nanambararaka izany ireo député ny fanovana fa dia miainga avy amin'izy ireo ny fananganana izany. Tetsekila ny laza nefa ireo député manohana ny fanjakana fa mba hitazonana ny marimaritra iraisana dia tokony ahitany ireo hery rehetra ny gouvernemanta izay hitsangana. Pierre Dina Razafindramanina sy Zo Randriansalama no mitondra izay vaovao izay. Araka ny didina avoaka ny HCC, 7 andro aorian'ny fanendrena prime ministre no tokony hitsangana ny gouvernemanta iraisana. Raha toka gouvernemanta miainga amin'ny marimaritra iraisana no tanjona, izay no amafisy andin-dalàna faha-7 amin'ny didina avoaka ny HCC, hatreto anefa tsy izay marimaritra iraisana izay no takin'ireo député ny fanovana androany. Efa hita taratra tamin'ny fanambaran'izy ireo tetỳ amin'ny 13 Mey ny fizarazanan'izy ireo sezana minisitra. Ny gouvernement atsangana mamaly ny etaetana ataontsika. Tenen'ny prime ministre efa manana ny pouvoir izy zao mila enona ny député 7 ary mila manendry ministre miala amin'ny 7 reo ihany koa. Ho an'ireo député miaraka amin'ny fitondrana kosa indray dia izay hirosona amin'ny fifidianana ny tanjona. Efa dingana iray hanatanterahana izany ny fanendrena prime ministre omaly ho izy ireo. Na izany aza tsy tokony hiala amin'ny didina avoaka ny HCC. Amin'ny hoe miatrika fifidianana antsika dia tsara ihany zay zany ny taky nataony ireo namana ara-potoana politika hoe aleo zay mba ao koa satria ny tanjona ane dia mba weekend rehetrarehetra mivanga fifidianana satria mahatonga crise mba tsy zany misy amin'ny toko kely rehetrarehetra zany fa kely rehetra zay manana ny lanjany amin'ny parlement dia misy anana any amin'ny assemblée ny 8 ao anatin'izany gouvernement. Fa amiko manokana dia heveriko fa olona hijery ny zavatra rehetra zay heverina fa manahirana eto amin'ny firenena, indrindra ihany koa olona zay mba hikatsaka manjakariva ny firaisan-kina eo amin'ny vahoaka malagasy fa tsy ampisaratsaraka ny eo amin'ny lafin'ny politika ka hiteraka karazana hoe fikorontanana na zavatra hafa zay tsy mifanaraka amin'ny soatoavina amin'ny maha-malagasy antsika. Dia anjaran'ny filoham-pirenena sy ny premier ministre amin'izay no mijery hoe reto ny olona sahaza ny zava-misy amin'izao fotoana izao satria fitoniana no ilaina zay ataontsika hoe consensus. Mbola nifampidinika ny hariva teo ireo député ny fanovana hatreto aloha izany dia tsy mbola nisy anarana nivoaka tetỳ amin'ny 13 Mey mba ho ministra ao amin'ny gouvernemanta. Ao anatin'izay hatrany dia nanao hetsika fanairina ao an'ny prime ministre vaovao androany. Ireo mpiasa ao anivon'ny ministera ny fampianarana teknika sy fanofanana ara-asa ary ny fampananana azy.
Angatan'izy ireo anatin'izao fiovan'ny gouvernementa izao ny toizan'ny politika nasionaly efa napetraka nentina nampandroso ny ministera sy ireo mpiasa ao anatiny. Tsy hetsika politika hoy izy ireo fa mba ho fanoizana ny fampandrosoana efa hitataratra teo anivon'ny ministera dia takin'izy ireo izany mitondra ny vaovao miora miarin-jatovo Stéphane Rakotomalala. Nantanteraka fivoriana ho fanarany tompon'andraikitra ambony indrindra ny premier ministre izay voatendry teo ireto mpiasa eo anivon'ny sekoly teknika sy ny toeram-panofana arakasa ireto. Angatan'izy ireo ny tsy ampysarana ny fampananana asa sy ny fampiofana teknika ary ny fanofanana arakasa. Eo ihany koa ny fanoizana ny politika nasionaly efa napetraka mba tsy hovaina. Rehefa misy ny fanovana gouvernementa, misy ny fanovana ministra, dia mety izy fanovana tanteraka. Dia manoloana an'izay no antony ijoroanay hoe aleo mba tazomina amin'izao endriny misy azy zao ny ministera satria efa betsaka ireo dingana efa natao, efa misy établissement maromaro mampiatra n'ilay resaka politika io zany. Efa misy rafitra napetraka, efa misy ny dingana be deaibe. Ankoatra izay dia efa misy ny fifampidiniana tamin'ireo tompon'andraikitra teo anivon'ny ministera amin'ny lafiny fampianarana teknika izay takin'izy ireo mba hitohy hatrany. Toy ny mpiasa rehetrarehetra zany dia misy teboka anankiefatra napetrakay mpiasa avy any amin'ny établissement dia ny voalohany dia fitakinan'io ministera io zany hijanona amin'izao ihany. Ny faharoa dia ny recrutement an'ireo le vacataire sy ny ECD efa perinasa. Ny fahaefatra dia fametrahana ny statut autonome ny établissement technique. Marina fa misy roapolo ireo toeram-panofanana sekoly teknika manerana ny nosy. Tsy niteto ampefiloha ihany no nantanteraka ity fangatana ity fa samy nanao ny azy ihany koa ny tany amin'ny faritra samihafa. Fahijan-kilany mba tsy hisy ny fampetona famatsim-bola avy any ivelany dia ampiakatra hatrany toekam-parenena ihany koa eto Madagasikara dia tokony olom-baovao ny akamoron'ny mpikambana eo anivon'ny gouvernementa izay hijory. Fanehoan-kevitra ireo mpianatra ara-toekarena eny anivon'ny anjerimanontolo izany manoloana ny fiandrasany maro ireo mpikambana andrafitra ny gouvernementa vaovao izay natao indrindra isana ny lafiny fangaraharahan'ny fifidianana ho avy io. Miora miarin-jatovo sy Stéphane Rakotomalala no mitondra ny antsiprian'izay. Mba ahafahan'ny toekarem-pirenena eto Madagasikara miakatra hatrany dia takina amin'ireo mpikambana andrafitra ny gouvernementa vaovao ny fanohizana ny asa fa tsy fototra fotsiny amin'ny fanomanana fifidianana izy ireo. Izany no nivohitra tamin'ny fanehoan-kevitra ireo mpianatra toekarena tetỳ Ankatso. Ka io misy fiantraikany lehibe amin'ny toekarena eto Madagasikara amin'ny ohatra anankiray satria itsika zao tao anatin'ny politika somary mafapana eo indrindra eo amin'le resaka corruption karaha anendry gouvernementa vaovao zany zao ny premier ministre indrindra ohatra fotsiny zao hoe ao amin'ny ministre de finance ka raha sanatria ka olona somary efa malotoloto dossier na ihany koa somary tsy de accepté ny vondrona iraisam-pirenena ka raha misy famatsim-bola zany ataon'ireo vondrona iraisam-pirenena ireo dia somary recule kely izy ireo. Ao anatin'izany dia tokony olom-baovao fa tsy ireo olona efa voatonona amin'ny raharaha hafahafa no andrafitra ny akamaroan'izany gouvernementa vaovao izany hoy izy ireo hatrany. Gouvernementa hitsangana eo dia tokony hoe gouvernementa neutre zany hoe tokony esorina daholo ireo izay efa teo ka mila vaovao indray zany tokony hitsangana eo ka izy ireo izay tokony ho dia tokony manana izay dossier mbola madio zay. Tanjona amin'izany ny ahafahan'ny toekarem-pirenena mihodina hatrany sy ny sin'ny famatsim-bola avy any ivelany. Ireny no azo natolotra antsika aloha tanatin'ny vaovao nisongadina alahionina ho any androany Ry Dokam-barotsika dia mbola hiaraka eto hatrany. Ary dia tafaverina atao anatin'ny logité isika amin'izao fotoana izao ho tohizana avy hatrany ny vaovao anatin'ny actu. Isan'ny manamarika ny fiandohan'ny volana jona toy izao ao anatin'ny fankalazana ny firenany ny fahatsiarovan'ny fitsingerenan'ny fahaleovan-tenantsika ny fananganan-tsaina isa-tokantrano.
mbola marisa loatra eto ny fananganan-tsaina isan-tokantrano raha ny tsikaritra mariky ny fiandrianam-pirenena sy ny fahaleovantena ary ny maha-izy azy ny firenena iray anefa izay fananganana ny sainam-pirenena izay araka ny tafatafa izay niarahany Sonia Andrianirina sy Kasambolamana tamin'ny jeneraly Rarasoa. Efa nanomboka tamin'ny fomba ofisialy omaly alatsinainy 4 Jona ny fananganana sainam-pirenena manerana nosy noho ny fankalazana ny fitsingerena ny fiverenan'ny fahaleovantena. Mbola ankafotsiana nefa ireo tokantrano tazana manangana izany hatreto. Raha toa ka efa saika tafapetraka avokoa izany manerana ireo ministera sy androm-panjakana ary birao-panjakana isan-tsokajiny. Misy ihany koa nefa ireo nilaza fa efa nanangana sainam-pirenena toy ireto olon-tsotra sendra na androany ireto. Angatsaina zao amin'izao ko fetim-pirenena malagasy. Dia mahatsiaro firenena hoe voka malagasy moa zany dia izay fiera hoe malagasy zay. Izay antony nananganako saina. Manangan-tsaina tompoko. Nanomboka omaly. Inona no antony izay? Le fanentanana tamin'ny fanentanana natao filoham-pirenena. Tena efa manomboka mihitsy ny tompoko satria manomboka ny volana juin noho ny fahatsiarovana ny fahazahoantsika ny fahaleovantena. Tena ividy tena saina mihitsy ny azo ny tena marina mbola sainanay ratsy be dia ividy ariva kelikely eo. Mbola sanangana fa nangat-saina mihitsy ny ariva kelikely eo mahazo saina vaovao dia manangat-saina. Izay zany efa hita hoe fetin'ny fahaleovantena moa zany dia tsy maintsy atsangana ny saina. Tsisy resaka politika zany le izy fa zay fotsiny zany le izy hoe mba tonga ny tsingerin-taona ny fahaleovantena dia tokony hanangat-saina zany ny olom-pirenena rehetrarehetra. Marina fa nahitana fiakarany raha oharina tamin'ny taondasany vidin'ireo sainam-pirenena raha nambaran'ireo mpivarotra. Na izany aza misy ihany ireo manjifa fa mbola vitsy. Lasa niakatra ny vidim-piainana matsiny dia niakatra le saina amin'izao tsy nitovy tamin'ny taona tsony ny vidiny. Ohatrin'ny nisy taloha dia lasa ohatrinona zany amin'izao? Raha taloha zao 25 000 dia lasa niakatra 35. Le olona aloha mbo marisika ihany. Mety malafira isan'andro izao ianao? Mbola voandroany no mivarotra dia mbola tsy. Mariky ny fiandrianam-pirenena sy ny fahaleovantena ary ny maha-izy azy ny firenena iray ny fananganana sainam-pirenena ka tokony fiatsika mandeha ho azy raha vantany vao manitsaka ny volana Jona. Tsy misy firenena andeha ametaka ny sainam-pirenena amin'ny fetim-pirenentsika fa tsy maintsy antsika ihany. Dia ataoko hoe adidin'ny comité technique nationale mpanomana ny fetin'ny fahaleovantena ny manentana. Ary ataoko hoe adidin'ny tsirairay ihany koa ny mametaka ny izay sainam-pirenena izay amin'izao androny fahaleovantena fiverenana fahaleovantena Madagasikara zao. Lohahevitra nisalorana ny fankalazana ny 7 taona niverenan'ny fahaleovantena ny Madagasikara tamin'ity taona ity moa ny hoe fitiavan-tandrazana sy filaminana antoky ny fampandrosoana ho an'ny fisandratany Madagasikara. Tsy diso anjara tamin'ny fankalazan'ny andro eran-tany ny tontolo iainana androany isika teto Madagasikara. Niady amin'ny fampiasana ny plastika izay isan'ny manimba ny tontolo iainana no lohahevitra tao anatin'izany. Etsika maro no nisy tetsy sy terofany zava-dehibe raha rak'ity fanadiadiana izay nataony Andrilaina Andriamasy anjara kotondrain'ity dia efa manomboka resy lahatra amin'ny tsy tokony ampiasana izay plastika izay intsony ny Malagasy. Hatramin'ny nampiarana ny didim-panjakana larina 7 tsipika 40 nomboka ny fiandohan'ny taona 7 lasa teo izay mandrara ny fanafarana na famokarana ary fivarotana ireo plastika sy arona plastika dia efa nanambaro nahita vokatra ny ministeran'ny tontolo iainana sy avoary ary niala. Efa betsaka ireo tratra ka nampiarana sazy mifandraika amin'izany. Fa ny sazy zany dia misy araka ilay didim-panjakana raha ohatra hoe manafatra izy ka plastika arona plastika tsy azo afarana ny tonga eto dia anjaran'ilay mpanafatra ny mamerina ny any amin'ny toerana ny aviany ao anatin'ny 30 andro. Ankoatra ny sazy zany izay miantra aminy araka ny didy amandalana izay efa misy satria raha vao mikotra produit prohibé zany ny ampidiriny dia any amin'ny lalàna mikasika ny ladoany dia efa misy lalàna mikasika an'izay, any amin'ny varotra dia efa misy lalàna mikasika an'izay. Fa anatin'ilay décret dia anjaran'ilay olona no mamerina n'iny zavatra tsara dalana iny any amin'ny taniny aviany ary koa mety sotomina aminy ny fahazahoan-dalana zany manao an'ilay asa.
mitondra voka-dratsy eo amin'ny tontolo iainana sy ny olombelona ary ny biby ireny plastika ireny raha araka ny fandiniana nataona manam-pahaizana maneran-tany. 100 ka hatramin'ny 400 taona izany plastika izany voalevona ka ao anatin'izay fotoana izay ny amoahan'io plastika io akora izay manapoizina sy manimba ny tany ny nofo tany ary indrindrandrindra ny rivotra izay iainantsika. Fandoroana andro plastika ireo izay zava-doza satria mamoaka entona izay ataontsika hoe dioxine ny anarany mitera-doza izany ho an'ny fahasalamam-bahoaka. Manentany rehetra mba tsy hampiasa plastika intsony noho izany ministera ny tolo-iainana sy ny Ivoire ary ny ala indrindra fa ireo plastika manana tevina latsaky ny 50 micron. Ireo mihoatra izany kosa dia mbola azo heverina ny anodinana izany ho fitaovana azo ampiasaina. Nisy ny adihevitra ny arana tamin'ny mpianatra tamin'ny sekoly tsy miankina ambony iray. Nisy ihany koa nihetsika nataon'ireo mpianatra hayary teny amin'ny université Ankatso tamin'ny fanadiovana fanalana ireo plastika sy arona plastika niparitaka eran'ny université n'Antananarivo. Fa ny Tomasina dia mbola olana hatreto ny loto eraka ny tanàna indrindra fa amin'ny lakan-drano sy arabe manamorona sy rantsambo ny Tomasina araka ty fanadinana entiny rodainy menjanary atsika ity. Isan'ny lalana mampifandray tanàna maro aty amin'ny faritra Atsinanana ny rendranon Pangalana. Maro ireo olona no nanangana fivelomany eto. Ankoatran'ny Jona, misy ireo mampifandray ny entam-barotra amin'ny alalan'ity rendrano ity noho ny tsy fisian'ny lalana miazo ny tanàna iray. Raha ho an'ny seranana eto Toamasina, misedra olana maro ireo mpampiasa ity rendrano Pangalana ity amin'ny ara-pivelomana, fa eo ihany koa ny ara-pahasalamana noho ireo loto sy fako ateraky ny orinasa manodidina azy. Tonareo reto loto reto tena manimba fitaovana mihitsy. Misy tompona ndraikitra tokony ndraikitra voalohany tokony hangalana azy. Izy ireo tsy miraharaha mihitsy fomba maromaro ny fangatana eny hoe ny fren'ny olona hoentinay tsy mahavoavidy roatra ny tapaka ely izy tsy voasolony mihitsy ny vola ampidirinay ny voyage ilay mandeha. Fahasalaman'ny olona aloha tena zarizary raha eto. Natao lahara-pahamehana ny fiarovana faritra Masin'i Madagasikara satria raha ny fantatra isan'ny misedra olana ankehitriny ireo zava-mananaina an-dranomasin'i Madagasikara ka izany no andraisana fepetra aingana amin'ireo sambo mifamezivezy sy mandalo anaty faritra masina malagasy. Misy ireo sambo be dia be izay mandalo teo amintsika, misy ny setroka sy ny karazany, izay zany no hoe ampianarana, misy fampianarana be dia be zany dia misy koa fifaneraserana, misy koa zany fanangonana ny antotana données isan-karazany, ireny no anaovana analizy dia ahitana hoe karazana sambo ohatran'inona zany ny tokony akana fepetra izay vao afaka mandalo mba ahafahana miady amin'ny fanimbana ny rivotra iainan'ny malagasy. Ankoatra ny fifamezivezena an-dranomasina, maro ihany koa ireo olona no mifamezivezy an-dranomamy. Tsy tokony atao ambany zavatra araka izany ny fijerevana sy fanadiovana ity renirano Pangalana ity. Amin'ny pejy fampianarana kosa dia niteraka resaka be ary nahatapaka ny adina ara-panatanjahantena teo amin'ny BBC ny tsy fahazahoan'ireo mpampianatra ny tambo-karamany tamin'ny taon-dasa. Atsaraina ny lalàna mikasika ny tambo-karaman'ireo mpampianatra izay nivoaka tamin'ny 420 ny volana avrily teo. Hanampy ireo Cisco izay tsy mbola nahavita ny fandoavana izany eo nivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Asy-panovana miaraka amin'izay ihany koa ny isan'ireo olona hiasa sy mandray ny tambo-karama mandritra ny fanadinana sy ny vola ray sy ny isan'andro. Anisan'ny lahara-pamehan'ny ministera amin'ity taona 2024 ity ny fanatsarana ny fandoavana ny tambo-karama sy ny fandoavana ireo ambiny rehetra tsy voaloha. Efa misy ireo draine sy Cisco nahavita ny fandoavana izany amin'ny ampany na manontolo eo amin'ny faritra iadidiny. Misy anefa ireo manana fahatarana ary efa manentana sy manampy azy ireo ny ministera amin'ny famitana ny fandoavana izany. Nanao lahara-pamehana fandoavan'ireo vacation BPC rehetra tavela koa ny ministera ka nangataka aménagement budgétaire zany tany amin'ny ministerany teti-bola finance zany efa vita izany aménagement izany amin'izao fotoana izao ka isaky ny draine sy ny Cisco tsirairay avy no manao fanatetarana izany sy ny pitsopitsony rehetra mifanaraka amin'izany. Tsara marina fa nangatahana tamin'izany koa ny fandoavana manontolo ireo vacation
amin'izao telo volana faharoa izao fa tsy manaraka ny taux de régulation ka efa nankatoavy ny ministère an-teti-bola koa izany eo amin'ny 72% eo. Ho an'ny Cisco izay tsy mbola navita ny fanadinana ara-panatanjahantena dia ny 30 jona ho avy izao no anatanterahana izany. Misy amin'ireo Cisco ireo no ahitana ireo mpampianatra amin'ny taraina ho tsy mbola nahazo ny tam-karamany antony tsy nisy ny adina. Tsy miova kosa nefa ny dato ny fanadinam-panjakana rehetra. Nanambara ny sekretera jeneraly ny MEN fa tompon'andraikitra ny Cisco sy ny DREN amin'ny fandoavana ny tam-karama isaky ny fatra iadidiny. Ny ministera moa dia milaza ihany koa fa eo ampitadiavana vahaolana ho an'ireo Cisco misedra fanakorotanana amin'izao fotoana izao. Any ivelany kosa dia mbola malaza hatreto ny fihaonan'ny filoha amerikanina sy filoha koreanina tavaratra. Hotanina ihany ny daty ny 12 jiona natanterahana ny fihaonan'ny rotonta namoaka fanambarana mikasika izany ny Maison Blanche tamin'ity andro an'ity mbola mitazona ny fepetranapetra ny hatrany ambolo ihany nefa i États-Unis dia ny fanafoana tanteraka ny fampiasana ireo fitaovam-piadina nukleary ao Korea Avaratra. Ao anatin'ny fanomana tanteraka izay fihaonana manatantara izay Washington hoy ny mpitondra tenin'ny filoha Amerikanina. Efa nisy ireo ezaka nataon'ny Pyongyang nandritra ireo fifampiresana hatramin'izao andro fahavalo mialohan'ny fihaonan'ny rotonta izao. Amin'ny talata 12 jiona amin'ny 7 ora maraina any Singapour, izany hoe amin'ny 12 jiona amin'ny 7 ora alina ny États-Unis no anatanterahana izay. Tsy miova ny politika ny États-Unis tsy atsahatra ny tery raha tsy foana ihany koa ny fampiasana fitaovana nukleary. Miandrandra fatratra ny fanafoana tanteraka ny fampiasana ireo fitaovana nukleary Washington ary nilaza fa vonina iantoka ny fandriam-pahalemany Pyongyang izay nametraka ny fitokisan-tanteraka amin'ireo fitaovam-piadiana marobe ananany. Nanambara hoe efa vonina amin'ny fampitsarana izay fampiasana fitaovana nukleary ananan'izay rahateo i Kim Jong-un saingy notsipiny fa atao tsikelikely ny dingana amin'izany. Zava-dehibe ho an'ny rotonta sy ho an'izao tontolo izao ity fihaonana tampon'ny États-Unis sy Korea Avaratra ity. Isany efa nanamarika ny tantaran'izy ireo ny fandraisan'i Bill Clinton ny vice maréchal Yo Myung-rok tao amin'ny Maison Blanche ny taona 2000. Trump et Kim est le plus fort. Famisedra olana goavana amin'ny tsy fisian'ny rano i Bouaké tanan-dehibe faharoa ao Côte d'Ivoire aorian'ny Abidjan maina tanteraka ny toerana efa ho 3 volana izao ny fiovaovan'ny toetrandro ny tena mahatonga ny orana tsy nilatsaka hatramin'izao. Tao anatin'ny 3 volana izao no mikaikaiky amin'ny tsy fisian-drano ireo mponina ao Bouaké tanan-dehibe faharoa ao Côte d'Ivoire aorian'ny Abidjan. Andrasana fatratra mandritra ny andro maromaro ary tena ilaharana ny fandalovan'ny fiarabe mpitondra rano amonjena vonjimaika ny filan'ireo mponina. Mijaly loatra izahay tsy omena rano. Izao zareo vao mitondra rano anay. Efa horitra tanteraka ny farihy misy ny toha-drano izay mamatsy ny 3 ambavatra ny tanàna ao Bouaké. Ny fiovaovan'ny toetrandro no nitarika ny tsy fisian'ny orana. Fepetra niraisina aloha ny fametrahana fitsinjarana rano. Mahery ny valoetsy ireo mponina voakasika izany. Mbola ao anatin'ny fikarohana vahaolana izahay mandra-piandry ny fametrahana fantsona lehibe mpitondra rano an'i Bouaké mba tsy hiverimberena ny toy izao intsony. Afaka roa taona eo anefa vao mety ho vita izay foto-drafitrasa lehibe natao ampitohizana ny fantsona amin'ny tanànan'i Bouaké izay satria tafiakatra hatrany amin'ny 570 tapitrisa euro ny fandaniana ilainy. Ou les marigots, des sources d'eau non potable qui font planer sur la population. Tapitra ny tapany voalohany légité ho an'ny androany aorintoko ambaritsika dia naraka ny tapany faharoa izay reto no miandranao amin'izany. Teny anglisy ny farany herinandro lasa teo no nisy fivoriana natao teny amin'ny CCI Vato izay no karakarainy filakevitry ny fampihavana malagasy manodidina izay indrindra ary no aranao anatin'ny zanam-pandaharana rehefa amin'ny tapany faharoa.
Nantanina ireo olona sendra ny fandraisam-pitenenany logité tamin'ity androany ity ny anaran'ny prime ministre vaovao izay tantana ny gouvernementa iraisana. Ary farany ao anatin'ny insolita nanorika ireo vehivavy roa izay notoloram-boky momba ny fiangonana katolika ao Filipina ny filoha Filipianina nandritra ny fitsidiany ireo teratany Filipianina any Korea Atsimo. Ireo no miandry anao anatin'ny tapany faharoa mbola misy ihany koa ny miteniteny foana ankoatra ireo zanam-pandarana ireo iampita amina dokam-barotra isika mba ahafahana hijery izay tapany faharoa izay ny tena kosa mametraka ny veloma mandra-pioana aminao fijery indray.